Cour Vision Plus hitantsika amin'ny ekara tsara mandroso efa misokatra ny fisoratana anarana. Cour Vision Plus manolotra ho anao. Mbola mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CEPE Black Bataille Ambomandam sy ny CEPE Mangarivotra 10 metatra miala ny Brown Fokontany ny Mangarivotra, ny cours BEPC sy ny BAC série A CD fidirana ny voalohan'ny volana Desambra taona 2024. Cours CEPE manolotra ho anao. Lehilahy iray 20 taona maty nisy namono nialy ny alakamisy lasa teo anelanelan'ny sekoly Notre-Dame sy Saint-Gabriel. Tsy manan-kery manomboka ny 1 ny volana Desambra taona 2024 avy izao ireo vola taratasy izay nivoaka tamin'ny taona 2024. Misy ny toerana afaka nakalozana ireo vola ireo. Nasina fanamboarana ireo faritra simba eny amin'ny village touristique eto Mahajanga. Misy tangoron-drahona ahina ivadika rivo-doza eny amin'ny faritra avaratry Madagasikara raha anambara ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao koa manasantsika rehetra isatokoana baravarana anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Araka ny efa entsika atao anatin'ny lohatenim-baovao ny tontolony tsy fandriampahalemana. Lehilahy iray no maty nisy namono teny amin'ny fokontany Mangarivotra teo anelanelan'ny sekoly Saint-Gabriel sy Notre-Dame ny aliny lakamisy 27 ny volana Novambra lasa teo iny. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra avy eny anivon'ny polisy-pirenena dia efa misokatra ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao hitadiavana ireo tompon'antoka tamin'ity famonoan'olona ity. Nisy araka izany ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety mba hafantarana ny tena misy marina ao anatin'ny ity famonoan'olona ity. Teny toerana Judith Rachel Rakotovao. Tovolahy iray 20 taona no maty voatsatokantsy teo amin'ny fony ny aliny alakamisy 20 Novambra 2024 tokony tamin'ny sivora sasany. Nisy nanendaka teto amin'ny lalana manelanelana ny sekoly Saint-Gabriel sy Notre-Dame ity tovolahy ity rehefa avy nanatitra ny namany teny amin'ny fokontany Mahavoky Atsimo raha ny fitantaran'ny fianakaviana. Zany hoe izy zany nipetrapetraka teo an-davarangana teto tokotokony tamin'ny 7 teo miaraka amin'ny namany nipetrapetraka teo izy. Dia rehefa avy eo zany dia nandeha reo hoe andeha ho anatinatitra namany io dia Mahavoky any akaikaiky ny Barasofana. Dia izy moa tsy haiko hoe tsy miteny aminao hoe oaiza fa nanao veloma foana reo hoe izay andeha. Dia andro tokony mbola amin'ny fito sasany entre 7h30 8h zay. Rehefa niverina avy any amin'izay tsy za zany tsy nahay ninona fa i monsieur Boentsy no nandeha niresaka tamiko teto hoe ianao moa mamany Kevin tsy fantatro hoe avy aiza na avy aiza. Hoy zany monsieur Boentsy fa sao dia anao izy taitra fa zanakanao no izy any Androva. Nanino ano any zanako maratra be izy any fa tomboan'olona meso. Tomboan'olona meso fa nanino andravahan'olo telefoniny dia naotrany namaly zany izy olona eo amin'ny 3 lahy tsy haiko na 2 lahy io nanao anazy io. Dia izy efa mitangaiky zany hoe vonjeo fa misy mpanendaka vonjeo misy mpanendaka efa lio be zany tsatoandreo antso amin'ny fony eo zay vao nisy nahita izy. Dia tonga moa dia nandesindreo tany amin'ny hôpitaly. Tonga any moa izy angamba afaka adiny iray dia efa tsy tratrany ainy. Zay zany fandehan'ilay zavatra. Izy indray aloha dia tena tsy haiko mihitsy ny tena hoe ahiahiko satria ilay zavatra tsy hitako maso. Dia izy zany tany tsy hay ilay olona manao fa tamin'ny alina fotsiny teo hoe nisy olona nisamborin'ny polisy zany hoe mitondra antsy tamin'ny plasy nahafaty anazy io tao anankiroa lahy. Dia efa lasa any amin'ny polisy moa ireo amin'izao fotoana izao manao fanadihadiana. Entre Notre-Dame sy Saint-Gab eo ilay toerana. Maizina tsy misy jiro ity toerana ity rehefa amin'ny alina. Tsy voasambany no nisy tranga tsy fandriam-pahalemana ny seho teto. Efa manao ny fanadihadiana sy mikaroka an'ireo navandoza ny polisy-pirenena amin'izao. Eto amin'ny hôpitaly Mahabiby kosa no misy ny trano fonena ny fianakavian'ilay tovolahy namony ainy.
izay no zava-misy eto taptanàna ny mahajanga koa manainga ny tompona andraikitra eto taptanàna ny mahajanga mba hametaka ny jiro na ny takamo amin'ireo andronjiro amin'ireny faritra voalaza tao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ireny fa aizina no misy rehefa tonga ny alina eo amin'ny tolony izay tsy fandripalemana izay hatrany ao amin'ny fokotany manga dia teratany vahiny iray no nisy nanafika tao anatiny ity fanadiadiana izay nataony mpanao gazety ity ary efa ampelatana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao ny raharaha mikasika ny fanafiana ny teratany vahiny tao amin'ny fokotany manga ity nanao ny fanadiadiana sitraka ranonjatofo lehilahy iray teratany vahiny no naratra mafy noho ny tsatokantsy sy ny velovato nahazo azy tao amin'ny fokotany manga ny aliny talata fahenina amby roapolo ny volana novambra taona 2024 lasa teo raha ny fanazavana ireo ranatry maso akoatra izay vola 200 € sy 5 millions FMG ihany koa no lasan'ireo olon-dratsy tamin'ny fotoana io ho iatrany ny fanazavana tamin'ny talatalina tokony tamin'ny folo alina dia nisy andehanjiolona 5 sy vehivavy manano tena anankiray nanafika comorien sy mpivahiny avy any anamakea zay nandalo teto amin'ny fokotany manga tao amin'ny barady manga nivantanan'ireo olona ireo dia nilaza le nanano tena fa nitondra azy nandeha chambre io mpivahiny io dia tsy nanefa vola nefa zany nanome vola anazy le mpivahiny zany dia nidaridaroany le comorien sy le mpivahiny dia ny anankiray tamindreo niaraka tamin'le vehivavy nanambana antsy dia lasandreo ny vola 200 € plus vola gasy 5 millions mahery FMG dia zay fa nandalo taty amin'ny fokotany manga tamin'ny talatalina tokony tamin'ny 1 tsy nitondra basy zareo fa antsy ihany netindreo nandrahonana an'le naman'le comorien nangalana an'le vola tsisy naratra reo fa le comorien zany voatotatota vato reo telo totana vato sy nidaroandreo kobay dia mangamangana ny vatany zany nanambara kosa ny teo anivony ny fokotany fa tsy mbola nahazo taratasy fitarainana momba n'io zava-nisy io hatreto io zavatra io zany hatramin'izao ny tompona andraikitra ao amin'le hôtely zany tsy nampafantatra anay fokotany hoe nisy zavatra ohatran'izay nandalo tato amin'ny fokotany nefany tokony ho apetraka tsara ny zavatra rehetra mandalo ato anatin'ny fokotany tokony ho courant voalohany zany zay chef fokotany satria tsy zarery no miasa ato fa manana adjoint zay manana voamera zay ka tianay ampahafantarina eto zany fa zay fokotany zany tsy ho courant mihitsy amin'io zavatra io fa ny zavatra fanandalo de jour zay vao nafantatra hoe nisy an'izay ka somary gagagaga ihany ny fokotany tsy ny fokotany tsy tia andraindraikitra zay angamba raha misy fandraisana andraikitra zay ny tompony andraikitra eto ary malaky aminay miantso amin'ny mpitandro filaminana fa matoa zany zahay tsy niantso tsy nahare zahay ary tsy nafantatra eto zany zay mbola manentana antsika rehetra ato anatin'ny fokotany raha misy zavatra ohatran'ireny zany mandalo ny fokotany zany tokony ampahafantarina mialoha efa tsy eo moa zany ny président mbola misy lefitra eo mbola be deabe ny mpiara-miasa ato anatin'ny fokotany dia ny vahoaka afaka mifanohantoana miantso ny telefona mandeha ihany 24/24 ka tsara zany raha misy zavatra ohatran'izay mampilaza mialoha fa lasa mifanometsiny zany atsika amin'izay zavatra zay efa nisy tamin'ireo olon-dratsy ireo no efa voasambotra ny mpitandro filaminana raha ny loharanom-baovao azo tamin'ny fotoana io ihany ary nisy ihany koa no nosamborina tamin'ny andro ny alakamisy fa 7 ny volana novambra taona 2024 ariva izay no mikasika an'iny fa ny lafim-baovao hafa no anoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao tsy afaka miasa eto amin'ny repoblika ny Madagasikara intsony manomboka amin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana desambra 2024 ho avy izao ireo vola taratasy nivoaka tamin'ny taona 3 sy 4 lasa teo iny izay antsony rehetra hoe vola taloha azo atakalo amin'ireny toerana maro samihafa eto taptanàna ny Mahajanga nefa ireo vola ireo amin'izao fotoana izao atony ao amin'ny banky Madagasikara no afaka anakalozana izay vola izay tamin'ny filan-kevitry ny gouvernement no nanaovan'izy ireo tatitra ho fampitam-baovao ho an'ny mponina malagasy rehetra ao anatin'ny tamin'ny 4 ny volana novambra lasa teo iny ho rahantsika ny fanampanazavana
tsy manan-kery manomboka ny faraiky amin'ny telopolo ny volana desambra 2024 ho avy izao ireo ravombola nivoaka tamin'ny fahavalo ny volana jolay 3 tafiditra ao anatin'izany R1,00, 5,000 ariary, 2,000 ariary sy ireo ravombola nivoaka tamin'ny faha-13 ny volana novambra 4,000, 1,000 ariary, 500 ariary, 200 ariary ary 100 ariary raha ny didim-panjakana nivoaka ny faha-14 ny volana novambra taona 2024 lasa teo iny. Tsy afaka miasa intsony izy ireo ao anatin'ny faritry ny Repoblika ny Madagasikara. Afaka atakalo eny amin'ny banky foiben'ny Madagasikara ireo vola ireo na eny amin'ny banky tsotra na amin'ny tahirim-bola-panjakana na amin'ny ratsa mangiaka rehetra manerana ny nosy manomboka ny faharoa ny volana janoary 2024 ka hatramin'ny faha-13 ny volana desambra 2024. Aorian'izay kosa dia ny banky foiben'ny Madagasikara ireriany no afaka mandray sy anakalozana ireo vola ireo hatramin'ny faha-13 ny volana jona taona 2022. Izay ny tsara ho fantatra mikasika ireo vola ampiasaintsika amin'ny fiainana andavanandro azo atakalo amin'ny banky foiben'ny Madagasikara sy ireo banky izay akaiky anao ireny vola ireny. Fa eo amin'ny toetry ny andro kosa dia misy ny tangoron-drahona izay miodiody eny amin'ny faritry ny avaratry ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ahina hivatika rivodoza ity tangoron-drahona ity raha ny fanambarana sy ny voalazany ireo mpamantatra ny mety ny ho toetry ny andro eto Madagasikara. Ny farany herinandro na ny voalohany herinandro ho avy izao no fantatra ny toyny ity tangoron-drahona ity. Hoarantsika ny fanampanazavana. Misy tangoron-drahona aranomaso akaiky eny avaratry ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ahina hivatika rivodoza izy io ny herinandro ho avy izao raha ny nambarany mpamantatry ny mety ho toetry ny andro eto Madagasikara. No ny fikorontahan'ny rahona sy ny hafanan'ny ranomasina no maitonga ity tangoron-drahona ity raha ny nambaran'izy ireo. Mbola tsy mahafeno no fepetra amin'ny maharivodoza azy izy io, nefa raha ny fanadiadiana nataon'izy ireo dia atahorana ny mety hivatika rivodoza ity tangoron-drahona ity. Mbola miparitaka ny ranonorana izay hoentiny amin'izao fotoana izao. Na izany aza tokony hiomana ny rehetra amin'ny mety hivadiany ity tangoron-drahona ity ho rivodoza fa indrindra ny faritra avaratry ny Madagasikara. Misy ny filazana izay voarainay atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Filazana fisaorana izay voaray eto am-pelantanana ny vadiny zanany ny fianakaviany tompokolahy Raharimanana Roger Venance Zokobe Venance izay ny fahafantarany rehetra azy dia maneho etona ny fianakaviana rehetra ny fisaorana sy ny fankasitrahana ho an'ny olona rehetra izay ny todotodo ho anay fianakaviana dia misaotra ihany koa ho anareo izay nitrotro ambavaka fa indrindra isika rehetra namana sy tapaka ampiaramonina eto Mahajanga tamin'ny fanampinareo ny fanotronanareo ary ihany koa ny fankahirezana tamin'ny fahalasany tompokolahy Raharimanana Roger Vincent na ny Zokobe Venance izay ny fahafantarany rehetra azy. Andriamanitra manakarepahasoavana ny no handrojaka ny ando ho atsika tsirairay avy. Mbola mialatsiny ho an'ny rehetra izay tsy tratranso no ny afenondrano be loatra misaotra tompoko ho ny fianakaviana. Misy ihany koa ny filazana izay voaray ao ambadika ao ho arahantsika vetivety rehefa avy eo mitohy hatrany ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Izahay havana sy ny fianakaviana manontolo dia manolotra fisaorana ho anareo tapaka sy namana ary ny mpiaramonina rehetra izay nanotrona anay sy ny dodododo tamin'ny fahoriana nanjoanay tamin'ny namoizanay ny ava malalanay tompokolahy Léonidas na tonton Léon mpiasa ny sotronono tao amin'ny Solima logistika pétrolière teto Mahajanga. Andriamanitra anie no amaly ny soavitanareo rehetra tsy ankanavaka. Mbola ialana tsiny hatrany ho an'ireo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Filazana manjo
amin'ny alahelo lehibe no ilazana ianareo namana sy tapaka ary ny havana iray manontolo fa nodimandry teo amin'ny faharoapolo taonany ny aly ny alakamisy 20 novambra 2024 ny ava-malalanay rabe mananjara Kevin zanaky madama Gaty ao amin'ny hôpitaly Mahabibo. Ity no solo ny fampandrenesana ho anareo rehetra koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle, ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arak'asa sy ara-teknika dia avonjovonjeo ary fa manomana fidirana manokana sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafampo antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranja-piofanana arak'asa manaraka ireto ianao: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat, comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany ao aoriana ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandry leçon sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce de l'industrie eo ankilan'ny birao police Mangarivotra. Filan-kevitra 034 68 021 55. Toizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao nisan'ny niteraka resabe teto an-tanàna ny Mahajanga ny fahasimbany ny fotodrafitrasa eny amin'ny faritry ny village touristique. Amin'izao fotoana izao dia nandray antanana amin'ny fanamboarana ireo faritra simba ireo ny orinasa SMATP izay namboatra ity faritry ny village touristique ity. Maritra ray volana ny fanamboarana raha ny nambaran'izy ireo ary efa manomboka ihany koa ny fanarenana amin'izao fotoana izao. Nanao ny fanadiadiana teny toerana Anise Rasimadimby. Averina amin'ny laony ny lalana simba eto amin'ny village touristique mba ahafahan'ireo fitaovam-pifamoivoizana sy ireo mpandeha tongotra mampiasa indray ny lalana. Nanomboka tamin'ny 17 ny volana novambra teo ny asa fanamboarana ny fotodrafitrasa ary aharitra iray volana izany. Mitondra fanazavana ny chef de chantier izay ny safidiny tsy avoaka sary. Izy io problème n'izy io natonga le fahasimbana zany nisy ny tsy haiko tany amin'ny resaka teknika zany nisy joint de dilatation nataon'zareo tamin'ny courbe io, courbe mantsy izy io tamy amin'le mure. De le joint de dilatation zany ino no napiditra an'le ranomasina nitsofoka tao anatin'le ramblay de lasa nicuren'le sable tany ambanin'le ramblay zany le ranomasina de automatiquement zany lasa nisy effacement tratran'le poids-n'le olona taty ambony de lasa nisy effacement automatique zany le any na tsy tratran'ny poids nisy partie vide tao amin'le nelan'le fasika de nihetra automatique le surface tratran'izay joint de dilatation zay. Ny orinasa SMATP ihany izay nanamboatra azy tamin'ny voalohany no mbola nanolo tena nanamboatra indray an'ity fotodrafitrasa eto amin'ny village touristique ity. Efa tsy tafiditra ao anatin'ny antoka intsony izany ho iatrany ny fanazavany chef de chantier. Io mantsy ohatrany hoe tany masina izy io zany de trananaovan'le ponina maloto ao ambadika eo. De zay zany araka le tsika moa malagasy araka le feon'le zanatany eto zany de ohatran'izay le olon-dehibe. De ohatr'izay zany mahatonga an'izy ohatrany mikorontana foana le any. De en plus n'izay ara-teknika koa zany iny aloha zany tena iazakazahana tsara iazakazahana zany iny ho an'ny tompon'andraikitra moa zany satria izy ity efa oro any ity efa oro garantie de ohatran'ny karazana nenay zany fanampiana manamboatra ohatrohatr'izay. De tsara zany le arrosement ao ambadika zany iny tonga de renforcer iny eo amin'ny 200 mètres angamba izy io mahazondry alignement le arrosement mbola hita maso ry mba tonga eo amin'ny tranony monsieur colonel eo. Io zany tsara arrosena aingana de aingana mihitsy hiaron'le murette. Raha ity toeram-pitsangatsanganana Soma Beach na ny village touristique ity efa manodidina ny 4 taona izay no navitany ho iatrany ny fanazavana voaray de izao izy nisy fahasimbana izao.
izay no mikasika an'iny fa mandray vahiny ny fotoana ny fampahalalam-baovao am'izao atoandro izao iarahantsika mahafantatra ny fahasimbany tontolo iainana misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Araka izany tafitra ao anatin'ny politika ny fitoram-panjakana malagasy ny ady amin'izay fovaovany ny toetry ny andro izay vokatry ny dorotanety sy ny tsy fanajana ny tontolo iainana izay misy atsika amin'izao fotoana izao. Eto indrindra Andriamatoa rindra izay solotena ny page izay eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sy Ramatoa Jemima izay mpanentana mitondra amintsika ny tsara ho fantatra mikasika ny vokatra hoentina miady sy ny fanatsarana izay tontolo iainana izay. Miaraba anareo tompoko tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Miarabanao dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharan'ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Araka ny nambaranao teo hoe ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Ny fiarovana ny tontolo iainana dia misy endriny maro samihafa afaka hojerevantsika. Anisan'ny endrika iray izay ahafahantsika miaro ny tontolo iainana amin'izao fotoana izao dia ny fampiasana ny fatana mitsitsy. Satria maninona? Rehefa mampiasa fatana mitsitsy tsika dia mihena ny arina na ny charbon izay ampiasaina. Izany hoe mihena ny hazo izay tapaka izay ataontsika hoe manimba ny tontolo iainana. Eo ihany koa ny fampihenana ny entona mangeja hafanana gaz à effet de serre hotsika izay manimba ny henenabakabaka eny ary anisan'ny entona manimba amin'izay gaz à effet de serre izay ny gaz carbonique izay avoakan'ny arina na ny charbon. Dia nefa ihany koa ny hazo izay maniry ireo karazan-kazo ireo dia anisan'ny raha ny anarantsika hatramin'izay tany an-tsekoly mbola kely tsika dia hoe ireny no mitroka ny gaz carbonique izay avoakantsika. Dikan'izay zany ny fampiasantsika ny fatana mitsitsy dia anisan'ny fandraisantsika anjara lehibe amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Ankoatr'izay ihany koa mihena ny volalany ao an-tokantrano amin'ny fampiasana ny fatana mitsitsy satria mihena ny charbon izay ampiasaintsika. Izay moa zany ao anatin'ity fandaharan'asa miaraka amin'ny page izay dia misy ny fatana mitsitsy kiasy. Efa nanomboka androany mitoeram-pitso ny fanentanana manerana ny tanànan'ny Mahajanga amin'ny fampiasana an'io fatana mitsitsy kiasy io. Omeko indrindra ny fitenenana aloizana hoe izavy tokoa moa ireo mpiara-miasa amin'ny page izay amin'ny famokarana ity fatana mitsitsy ity. Mialatsiny aminao fa za koa mpanao gazety. Eny tompoko miarabantsika menakavy any tokantrano dia miarabanao koa. Maro ny mpiara-miasa aminay momba ity fatana mitsitsy eto Mahajanga aty. Manana artisan maromaro vitsivitsy izay eto Mahajanga manamboatra izy ity. Eto an-tanàna daholo zareo no manamboatra anazy ity zany misy ny ao amin'ny Mona Marenina eny amin'ny Semama eny amin'ny Loteriana dia misy ny skoty fikamarana skoty miara-miasa aminay koa dia misy olon-tsotra anaky 3 miara-miasa aminay manamboatra artisan ozy izy ny fiteninay anazy. Efa nanomboka tamin'ny taona 2024 no nisy nyty fiara-miasa tamin'ireo mpanao asa tanana teto Mahajanga ireo dia nanomboka tamin'ity taona ity no niara-niasa tamin'ny Semamana hoe ny sekoly mampiaty eto Mahajanga. Fa maninona moa no miara-miasa amin'ireny olona trapa-hasembanana ireny satria fantatritsika zany fa ny olona trapa-hasembanana indrindra moa izy hoe sady tsy mare no miteny dia sarotra ho an'izy ireo ny ahita asa eny anivon'ny toeram-piasana na orinasa. Dia izay no nahatonga hoe ndao anampy an'ireny olona ireny ahafahan'izy ireny manana asa ihany koa. Dia amin'izao fotoana izao dia efa mamokatra ireo atao hoe mainty milaly ny Semama zany. Semama tetsy Mangarivotra taloha dia zao zareo efa ry amin'ny Loterana ry dia anisan'ny manampy an'ireo tanora ireo zany amin'ny asa izay ataony ary hita fa tena hoe efa misy atelier tena famokaran'izy ireo ary reny vokatry ny asa ataon'izy ireo zany no amidy amin'izao fotoana izao eto Mahajanga
nanomboka efa nisy foana zany ny point de vente fa mandritra ny 2 andro ty no nanaovana ny fanentanana nandritra ny manerana ny fokotany 4 eto tamin'ny tanànany Mahajanga fanentanana ny olona ampiasa fatana mitsitsy indrindra fatana mitsitsy kiasy. Aiza ny toerana ahitana ity fatana kiasy izy ity raha ny fahitana zao dia mafy sady na mitazana azy dia tsara. Aiza ny toerana ahitana azy ao anatin'ny ity fotoam-pahavaratra ity? Misy zany ankoatry ny fandehanana tamin'ny maraina zao efa nandeha tamin'ny faritra Sotema iny dia nandeha tamin'ny faritra Tanimasaja dia nandeha faritra Mahabibo dia nizara flyers prospectus ohatran'izao zahay. Misy ny andinindininy rehetra mikasika ny fatana mitsitsy io dia ny ankoatry ny hoe Androany sy Rapitso zany dia misy eo amin'ny bazary Tsaramandroso ny toeram-pivarotana n'ilay fatana mitsitsy kiasy dia misy soratra hitanao ohatra ny hoe ato misy fivarotana fatana mitsitsy amidy ato fatana mitsitsy kiasy dia misy sary ohatra ity dia amin'ireny point de vente reny zany. Ao Tsaramandroso eo ampitan'ny 5 étages misy etsy Mahabibo eo akaikin'ny areny bus eo akaikin'ny Ramanatsoa misy ao Marilaka ao an-tsena Marilaka amin'ny pavillon ny Madame Fenomamy misy dia any amin'ny ary akaikin'ny Baratsikivy amin'ny place iny misy famarotana ihany koa amin'ny andavanandro. Fanentanana farany angamba no omenantsika mikasika n'ity fatana mitsitsy ity hoenty ary ny fanentanana ho an'ny mpijery antsika. Eny ary tompoko manentana antsika zany anjifa ny fatana mitsitsy mba hitsonjovantsika ny tontolo iainana sy ny fiovaovan'ny toetrandro eto amintsika dia moa koa ho tombontsoa antsika mianakavy ihany ny fampiasaina fatana mitsitsy satria miena ny charbon zay mety olanitsika miena koa ny etsy andan'izay ny vola zay natokana ho amin'izany tsotra ary mora fampiasaina azy andalo eny amintsika mianakavy eny zany ireo namanay mpiara-miasa aminay ireo anetana anareo sy ampafantatra anareo ireo fatana karazany izay vokaritsika eto Mahajanga. Mariako tsara fa vokaritsika eto Mahajanga ity fatana mitsitsy ity tompo. Ny fatana mitsitsy kiasy inona moa ny atao hoe kiasy ketrika iarina azahoana ny soa zay le kiasy. Raha tokantrano mandoky amin'ny kiasy toetrandro milaminy tsy mangasy asy ameva fitsitsina oke basy ataontsika hividy fatana mitsitsy araraoty ny kiasy. Isarantsika ry zareo misy olotena ny page izay datsantsika ny Andriamatoa Rindra sy madame izay ampanentana atato anatiny ity fotoana ny fampahalalam-baovao ity nitondra ny zava-baovao ho an'impon'ny Mahajanga tamin'ity androany ity mankasitraka anareo ihany koa ny safidy ny fotoana ny fampahalalam-baovao ato amin'ny radio telenakay. Toizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao misy ny tranombarotra iray eto tampon-tanàna ny Mahajanga izay mivarotra ireo telefona na ny finday ikafarany ary ihany koa finday izay mafy amin'ny endriny vaovao amin'izao fotoana izao. Misy ny fiainabidigoavana izay eo atolotra ho an'impon'ny Mahajanga amin'izao fitsenana ny fety ny krismasy sy ny taom-baovao izao. Tsy iza izany fa ny tranombarotra Vetroed izay hitantsika eny ampitany plateforme Tsaramandroso teny toerana nanao ny fanadiadiana anisera sy mandimby. Maharaka tsara raha ny eo amin'ny resaka teknôlôjia mikasika ny finday raha ny tranombarotra Vetroed no resahana. Misy ireo karazana finday marobe azo safidianana ahitana telefônina misy touche sy ireo Android tactile fa indrindra ny finday ikafarany. Tranombarotra Vetroed no ahitana izany ary miavaka ihany koa ny tolotra omeny ny mpanjifa. Miazakazaka makeo tamin'ny Vetroed ny olona manjifa telefônina satria antony maro aloha no tena isafidianana ny Vetroed. Voalohany dia ny resaka garantie izay eto amin'ny Vetroed samy ametoky anareo mpanjifa fa ny telefônina rehetrarehetra amidinay aminareo dia misy garantie avokoa. Zany hoe afaka miantoka an'izay telefônina rehetrarehetra vidinao eto amin'ny Vetroed zany izahay na telefônina ohatrany ahoana na telefônina ohatrany ahoana. Faharoa manarakarak'izay ny resaka kalita ho an'ny entana. Izay ihany koa dia miezaka mikaroka an'izay tena filan'ny mpanjifa amin'ny resaka zavatra izay tena ilainy zany amina kaliteana telefôna io ny resahana. Miezaka izay mitady izay zavatra tena tian'ny mpanjifa na amin'ny resaka appareil photo io ohatra
na amin'ny resaka connexion io indrindraindrindra amin'ny resaka batterie dia miezak'izay a manontany an'ireny olona ireny hoe inona ny zavatra tena ilainareo dia arakarak'izay zavatra tena ilainy ny tediavinay a omenay anazy izay aloha zany no azoko ambara amin'ny resaka fanomezana fahafa-pompanjifa eo ihany koa ny resaka fanomezana izay eto amin'ny Vetrade a dia na inona karazana telefônina vidinao dia omenay fanomezana avokoa mbola tsisy teto amin'ny tantaran'ny mpivarotra telefônina teto amin'ny Majunga angamba zany service atolotry Vetrade ho an'ny mpanjifa zany a na eo amin'ny resaka tolotra zany a na eo amin'ny resaka famoran'ny entana zany a na eo amin'ny resaka fanomezana izay aloha zany ny azoko tenenina momba an'iny. Hita fa maro ny olona tonga mividy finday eto amin'ny Vetrade. Hifandrombahan'izy ireo ny telefônina tsara sady mora hatramin'ny sokafany mandraiky ity androany. Misy kojakoja ilaina amin'ny finday ny eto amin'ny toeram-pivarotana ity toy ny batterie, chargeur, hosina telefônina, cache écran sy ny sisa tsy voatanisa. Zava-misy ato amin'ny Vetrade aloha be dia be le telefônina sady mora. Za zao anisan'ny vidy androany. Andray anjara. Afapotoko. Nandritra ny fanadihadiana nataony nahafantarana fa misy entana hafa ihany koa amidy eto amin'ny Vetrade toy ny télévision écran plat. Nalefa mora be ihany koa izany. Azo safidianana amin'ny habeany isan-karazany. Ny toerana misy an'ny Vetrade moa zany a eto Antsaramandroso misy anay apitan'ny plateforme arak'izao hitanareo aoriana zao a trano menamena le izy misy soratra hoe Vetrade ao misy anay a dia fanentanana angamba no tiako maranana anazy manentana anao zay mbola tsy nitsidika an'izany Vetrade zany a fa maro dia maro ny tolotra ho hitanao ato amin'ny Vetrade a na resaka telefônina zany a na resaka accessoire zany a eo ihany koa ny télé écran plat izay mora dia mora ato amin'ny Vetrade a misy garantie avokoa ny entana rehetrarehetra jifainao ato na telefônina zany na télé zany a dia tongava mitsidika an'izany Vetrade zany. Eto Antsaramandroso misy anay a en face amin'ny plateforme na côté an'ny pharmacie avitra. Ny Vetrade moa zany a dia misokatra no fahafapo anao mpanjifa alatsinainy a hatramin'ny sabotsy manomboka amin'ny 7 ora maraina zay dia efa misokatra eto a hatramin'ny 12 ora sy fefany atoandro. Ny hariva kosa amin'ny 2 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora latsaka fefany izay ny lera fisokafan'ny Vetrade a. Afaka manantona anay foana ianao a manome fahafapo anao zay. Ny tranombarotra Vetrade mahatonga entana vaovao isan'andro. Vetrade tonga nala ny fahasahiranana ho an'ny vahoaka ny Mahajanga eo amin'ny resaka telefônina. Izay no mikasika an'iny fa manoloana ny herisetra ny anjady tamin'ny tompon'andraikitra eny anivon'ny université ny Mahajanga izay nitranga ny herinandro lasa teo iny dia misy ny fanambarana miaraka nataony tompon'andraikitra eny anivon'ny université ny Mahajanga izay nitary ny filohan'ny université Andriamatoa Odilon Tiandrasa horatsika ny fanampanazavana mifandraiky amin'izay vaovao izay. Manameloka ary manohitra ny herisetra izay nazo ny tompon'andraikitra iray avy anivon'ny université ny Mahajanga ny fianakaviam-ben'ny mpampianatra sy ny mpandrara izay tarihan'ny filohan'ny université profesora Tiandaza Odilon nisy ny fanambarana nataon'izy ireo ny alakamisy fa 24 volana novambra tolakandro. Nisy herisetra natao tamin'ny mpiara-miasa aminay tompon'andraikitra mitovy aminay teny amin'ny campus université ny Mahajanga ka manambara zahay reto fa manohitra ary tsy mankasitraka izany herisetra zany ao amin'ny campus ny université ny Mahajanga. Nisy fikasihan-tanana ka tsy ekeny nay rehetrarehetra izany zavatra zany mampalahelo zany ka voatontoina miaraka amin'izany ny franchise universitaire zay mipetraka amin'ny université ny mpanjakana rehetrarehetra eto a Madagasikara. Manoloana izany zavatra zany dia miantso itsika rehetrarehetra ny mpianatra, ny ray aman-dren'ny mpianatra, zahay mpampianatra, ny tompon'andraikitra ara-panjakana, ny squatter koa samby hotony ka avelatsika ho an'ny mpitsara mpanadiady no hilaza ny vokatra izay hitandreo eo mba isiany izay filaminana ao amin'ny campus université ny Mahajanga
zay no antony nanantsona atsika rehetrarehetra androany 28 novembre 2019 anaovanay rehetrarehetra reto sonia izany fanambarana izany. Raha tsy aiviny nisy ny fikasian-tanana tompona andraikitra iray avy anivony université ny Mahajanga tao anatin'ny fefiny université ny tolakandro ny talata lasa teo iny. Précision kely foana angamba raha ilainareo directeur any école anankiray no voakasy tanana niarany herisetra nataony olona tsy dia hainay loatra fa olona ivelany université no niditra tao amin'ny campus nanao an'izany herisetra zay ny azo ambarana fa ny fanadiadiana mandeha mahafantatra ny tena izy tsika rehefa efa eo anivony fitsarana ity raha ity hoy ny tompona andraikitra avy anivony université ny Mahajanga. Izay no mikasika an'iny fa vahiny manaraka ho raisitsika atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao Andriamatoa Marc Sifona izay moa ny fahafantarana azy ao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao izao. Miarabanao tompoko tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Miaraba namana Wely ary miaraba ihany koa ny vahoakany Mahajanga tsy fakohola. Ya hitanay mirafidrafitra eto reto telefona hika farany tsara amin'ny marika tena izy ny tonga ny fety ho avy ny fetin'ny krismasy ny fitsanana ny taom-baovao inona no fanomezany omenareo animpony Mahajanga ao amin'ity ankatoko ny fety ity. Ia makasitraka Wely ary Marc Sifona moa zany dia ho tapitra amin'ity 2019 ity ny fahadimy ambin'ny folo taona zay nitsangana zay boutique Marc Sifona izay misy ny atao hoe promotion fitsinjovana zay zany anarany satria dia ao anatin'ny ray volana be zao dia promotion foana tsika manomboka rampitso ka hatramin'ny raiky amin'ny telopolo ny volana desambra dia ho hitanao izay fiainam-bidy farany ngeza indrindra zay. Ahoana ny mikasika an'ireto telefona no entinao telefona maromaro vitsivitsy reto? Manomboka amin'ny telefona Android farany mora indrindra isika zany ohatran'ity Alcatel izy ity tsy misy mémoire interne fa afaka anaovana Facebook avy hatrany dia ho hitanao amin'ny vidiny 10,700 monja eo aminay manomboka rapitso ka hatramin'ny farany volana desambra. Ireto kosa namana Wely dia somary efa ambonimbony ny réseau-any raha isaka Facebook no resahana dia amin'ny vidiny 10,000 sy 10,000 ariary reto Alcatel samy manana ny pauziny izy reto ray bebe ray kelikely fa efa réseau 3G zany reo zany efa matanjaka kokoa ny réseau Facebook. Ity dia tonga amin'ny fitenenan'ny tanora hoe mibaby zaza. Ya mia mana mémoire 8 giga fa tsy afaka asina carte mémoire zany hoe fa zay zany mémoire-ny dia mibaby zaza izy ity ny zanany marque Citel mandeha batterie lehibe mahateo amin'ny 4 andro ny charge-ny izy ity dia amin'ny vidiny 10,000 sy ray hetsy ariary monja. Takan'izay koa ty telefona tsara be ty Huawei izy ity mana mémoire 4 giga nefa dia mbola mibaby zaza ihany koa amin'ny vidiny 9,000 sy ray hetsy ariary monja. Ny Obi zay efa avo lenta be satria mana mémoire 16 giga izy ity mana appareil photo 13 mégapixels ny RAM dia 2 giga be zao amin'ny vidiny 7,000 sy ray hetsy ariary monja. Ny lava zay matanjaka dia matanjaka ho anao efa mpampiasa telefona mahafantatra tsara zany lava zany mana mémoire 8 giga izy ity RAM 1 giga amin'ny vidiny 7,000 sy ray hetsy ariary zay efa tena tsy vidiny fa dia efa zaraina fotsiny moa zany zay le hoe fitsinjovana ao anatin'ity promotion ty amina Wely. Ity Samsung efa écran 6 pouces izy ity dia miaraka amin'ity cache écran ty dia omenanao amin'ny vidiny 7,000 sy ray hetsy ariary. Ho an'ireo telefona 6 pouces zany dia omena memepona ireo cache écran reo zany hoe zaraina fotsiny ho an'ny olona zay tonga eo aminay eo. Ity Sony mbola manana zay 3 ohatran'ity zahay raha ohatra ka 1,750,000 vidin'izy ity hatramin'izay dia lasa 1,200,000 manomboka amin'ny rapitso ka dia miazaka zay ianao mana mémoire 16 izy io RAM 2 giga be zao. Ireto ndray dia Acos zany reto Acos dernier modèle ity tsy misy empreinte fa matanjaka be manana RAM 2 giga izy mémoire 8 amin'ny vidiny 9,000 sy ray hetsy ariary. Ity lay Docomo misy empreinte mana mémoire 16 RAM 2 giga
zay tena tsy mampino vidiny ity satria 1,250,000 vidin'reto tamin'ny fotoana promotiontsika farany teo nefa ity dia 7,1 monja amin'ity promotion fitsinjovana ity reto namana wilia mbola acoste daholo reto mana mémoire 8 giga ty raha ity RAM 1 giga ty ndraiky 4 giga dia RAM 1 giga amin'ny vidiny 10,000 sy rahetsy ariary ity indray dia ty le hoe téléphone fagagana izy ty dia tena kely dia kely nefa tena matanjaka dia matanjaka satria mana mémoire 16 izy ty ary manana RAM 2 giga be zao amin'ny vidiny 10,000 sy rahetsy ariary mbola misy betabe moa misy Sony maromaro misy RAM 32 giga de mémoire nefa dia mora 10,000 sy rahetsy ariary monja ihany koa ny vidiny ohatra zay na mana wili fandeha téléphone fa mbola misy fanomezana ho zaraina rehefa ya fanetanana faraparana angamba no arahantsika ampatsiahivina ny olona ihany koa ny toerana izay misy ny smartphone ao anatiny ity fanomanana ny fety ity smartphone mety izara toerana maromaro mitendry mitoraka ity ho antsika avoaka majanga asireo manodidina tra zay manomboka eto aloha zany dia eo amin'ny pitany sail trany ny boutique smartphone zay efa mahazatra anao fa mety tety andreo tsena maromaro eto majanga zay eo anatin'izay iray volana zay mety hisy ny mabibo tsara mandroso sotema anatiny kokoa zany mpanjifa ny boutique smartphone namana hoe mitendry mitoraka ity ary dia izara fanomezana izay zany hoe ho anareo zay mividy téléphone dia ho zarainy puce maimaimpona fa mila mitondra karapanondra veriko ihany ho zarainy iny puce fa tsy amidina aminareo fa kosa dia mila mitondra karapanondro satria ny puce amin'izao fotoana zao dia tsy ohatran'ny talohatsiny hoe vidiny ohatran'ny vidi movidipaina fa tena vidina tena manoratra ara-dalàna zany ianarinao sy mombamombanao rehetra mba tsy hisy ny zavatra tsy manjary ao anatin'izay zavatra zay namana wilia ka ho anao zay vidy téléphone zany dia ho zarainy puce maimaimpona fa kosa dia mila mitondra karapanondronao ianao fa tsy karapanondron'olona farany dia ny téléphone mora indrindra aminay dia 7,000 sy 4,000 ariary isarantsika araka izany ry zareo avy ao amin'ny smartphone nitondra ny zavabaovao sy ny fanomezana ho antsika eto ataptanàna ny mahajanga katokony izao fety izao ampitany hôtel de ville no toerana misy ny tranombarotra smartphone mankasitraka anao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalana mankasitraka na manao ile ary manantena voaka mahajanga ho tonga maro tongava maro mbola sanjifantananareo boutique smartphone hatramin'izay misy ihany koa ny filazana izay voaray etam-pelantanana amin'izao fotoana izao vakina aminao vetivety izay filazana fisaorana ny vadiny ny zanany ny fianakaviana rehetra ny fianakaviany tompokolahy raha ary manana Roger Venance na ny zokibe Venance dia maneho etona ny fisaorana sy ny fankasitrahana ho an'ny olona rehetra ny dodododo na hatsiaro ny trotro ambavaka indrindra fa isika rehetra namana sy tapaka mpiaramonina rehetra eto ataptanàna ny mahajanga tamin'ny fanampiana ny fankahirezana ny fanotronana nataontsika tamin'ny fahalasan'ny ava-malalanay tompokolahy raha ary manana Roger Venance na zokibe Venance Andriamanitra manakare-pahasoavana ny no androtsaka ny ando amintsika tsirairay avy mbola mialatsiny ho an'ireo izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra manao ny filazana ny fianakaviana rehetra mankasitraka tompoko misy ihany koa ny filazana izay voaray amin'ny teknisiana ao ambadika aho ho arahantsika vetivety ary izahay avana sy ny fianakaviana manontolo dia manolotra fisaorana ho anareo tapaka sy namana ary ny mpiaramonina rehetra izay nanotrona anay sy ny dodododo tamin'ny fahoriana nanjoanay tamin'ny namoizanay ny ava-malalanay tompokolahy Léonidas na tonton Léon mpiasa ny sotro-ronono tao amin'ny Solima logistika pétrolière teto Mahajanga Andriamanitra ny no amaly ny soavitanareo rehetra tsy ankanavaka mbola ialana tsiny hatrany ho an'ireo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazanay anareo namana sy tapaka ary ny havana iray manontolo fanodimandry teo amin'ny 20 taonany ny aliny alakamisy 20 novambra 2024 ny ava-malalanay rabe mananjara Kevin zanaky madama Gaty ao amin'ny hôpital Mahabibo ity no solo ny fampandrenesana ho anareo rehetra koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra
AFTP, atelier de formation technique et professionnelle. Ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arakasa sy ara-teknika dia avonjivonjeo ary fa manomana fidirana manokana sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafampo antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto ianao: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany ao aorianany fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa. Natao ho nisokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra nisan'ny mpianatra ho raisina ko aza miandry leçon sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce de l'industrie eo ankilan'ny birao police Mangarivitra. Filan-kevitra 034 68 021 55. Ny tontolo ny fitaterana no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao no tanterahana omaly fa 7 ny volana novambra 2024 ny fitsidia ny fitsiriana ireo fiaran'ny gendarmeria pirenena ato Boeny teny amin'ny toerana sécurité routière Ambourvy no nanaovana ny fitsiriana ho an'ny fiaran'ny gendarmeria pirenena ireo fiara misa 7 izay mifamezivezy ampiasain'ny zandary no nanaovana ity fitsiriana ity. Tena toerana anisera sy mandimby eo amin'ny sariny Sara Pelaiva. Fiara iray ihany no nahitana olana goavana nandritry ny fitsiriana ara-teknika natao tamin'ireo fiaran'ny gendarmeria pirenena eto Boeny na ilay antsoina hoe visite technique teto amin'ny sécurité routière Ambourvy. Ny sisan'izay kosa dia olana madinidinika ihany. Ny alakamisy fa 20 ny volana novambra no nanatanterahana azy io. Manana fiara 5 ny gendarmeria pirenena, 7 no nanaovana fitsiriana ara-teknika. Ny roa ambiny kosa mbola manaraka avy aorina satria dia mbola nanatanteraka andraikitra hafa ireo fiara ireo nandritry ny fotoana nanaovana ity visite teknika ity. Ny anankiray no nahitana anomalia pneu sola dia misy rotule direction efa mihetsiketsika fa ny ankoatran'izay ara-dalàna daholo. Ny sasany moa tomobile vaovao, ny sasany efa niasa ihany fa anomalie tsotra tsy maha-inapta tomobile no hita taminy. Ny fiara inapta dia efa namena toromarika teo ny tompon'andraikitra amin'izy io, mila soloina ny pneu aoriana zany mila soloina, dia le rotule zay koa mila soloina. Dia rehefa vita ny fanoloanan'ireo dia tsy maintsy hoentinareo manao contre visite aty le izy ho jerena hoe efa vitanareo somatsara le fanamboarana dia mahazo visite teknika ara-dalàna izy amin'izay. Ny ministera no nanome baiko fa tokony hanaovana fitsiriana ara-teknika avokoa ireo fiaran'ny gendarmeria pirenena manerana ny Madagasikara mandritry ny iray volana izany ao anatin'ity volana novambra ity raha ny fanazavana voaray. Na dia teo aza zareo avy amin'ny DCCR moa namoaka hoe ny fiara miaramila rehetrarehetra dia mahazo exception moa zany tsy ao anatin'izay tokony ho visite teknika zay. Na dia nisy zavatra zay ny commandement gendarmerie moa zany dia nanome baiko hoe gendarmerie mila manome exemple dia tsy maintsy nanaovana ny visite teknika moa zany. Dia nisy moa zany fetra moa zany natao hoe amin'ny 30 novambra aty ny farany ka dia androany moa zany nanatanterahan'ny gendarmerie vita amin'ny Sirsena Mahajanga sy groupement Boeny ary ny compagnie natateraka an'izay visite teknika zay. Raha tsy ahivona dia manampy ny gendarmeria pirenena amin'ny fanatanterahana ny asany ny fananana ny reto fiarakodia maro samy hafa ireto fa indrindra eo amin'ny resaka fandriam-pahalemana. Fanazo fiofanana sahazazy ny SFZAP ao anatin'ny sisy koa ny Marovoay sy ny sisy koa ny Ambatoboeny. Ny fanatsarana ny tontolo ny fampianarana sy ny fampiroboroboana, ny tontolo ny fampianarana atao anatin'ny faritra Boeny no votoatiny izao fampiofanana izay nomena ny ireo SFZAP ireo. Arahantsika ny fanampanazavana arahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Miompana tanteraka amin'ny fiarovana ny tantsekoly ny fiofanana omena ireo chef ZAP avy anivony sisy koa ny Marovoay sy ny sisy koa ny Ambatoboeny mba ahafahany reto tompon'andraikitra reto
manana fahalalana misimisy kokoa eo amin'ny fiarovana ny tany-tsekoly. Aritra 3 andro ny fampiofanana, ny 7 fa 7 ary ny 13 volana novambra ao amin'ny Kokolodge Majangabe. Zavatra mitranga aloha hitandavanandro eny hoe maro dia maro mihitsy ny olana amin'ny tany-tsekoly. Dia izy ity aloha tsara marina ihany fa ao anatin'ny PSE ilay izy izay financé ny PAEB, projet d'appui à l'éducation de base. Zay ilay izy dia ao anatin'izay ilay izy dia hita hoe be da be ny olana amin'ny tany-tsekoly. Dia ny olana amin'ny tany-tsekoly hita koa fa ireo tompon'andraikitra ifotony anisan'izany ny chef zapy sy ireo tare-tsekoly dia misedra olana mafy amin'ny resaka tsy fahalalana momba ny sécurisation tany-tsekoly. Dia izay mahatonga ny hoe irosoana hoe ataoko hoe zavatra imasoana mihitsy ny hoe ny fampahafantarana an'ireo chef zapy aloha mahakasika hoe ahoana ny entina fiarovana ny tany-tsekoly. Raha izay amin'ny alalan'ny affectation dia ahoana koa ny ireo zavatra rehetra vahaolana omena mahakasika ny famahana amin'ny olana ny tany-tsekoly. Enina isan-jato ny tany-tsekoly eto Madagasikara ihany no mbola affecté amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy ny fanokanana arak'asa. Dia izay ny olana ngeza be zay satria enina isan-jato izay dia ny ambony izany mbola mety ahitana olana indrindrindrindra hoe misy olona mangataka dia noho izany betsaka ireo zavatra tokony vahana nefa mila ampahafantarina ny zareo aloha hoe inona avy aloha miainga amin'ireo inona avy ny karazan-tany misy na statut de terre izay vao miroso amin'ny hoe affectation inona avy ny ahafahan'ny zareo manao ny affectation. Dia izay ny ray fa ny ray araka teneniko teo hoe ahoana ny prévention izay ny tsindriana tsara hoe prévention mila mala aloha zany mila izay le hoe alohan'ny amahana ny olana aloha mila tonga amin'ny règlement dia mila prévention aloha tsika ho an'izay mbola tsy misy litige fa mila arovana aloha ilay tany-tsekoly. Ezana ny amana ny olana eny fotony raha toka misy ny fidiranankeriny amin'ireo tany-tsekoly ireo. Raha toka tsy voavay izany olana izany dia hiditra antsehatra avy hatrany ny ministera. Isaky ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny hetsika maro samihafa izay tanterahana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eto indrindra ny solitenan'ny princesse de Majunga hitondra ny fanampanazavana mikasika ny hetsika ny soirée izay tanterahana ao amin'ny California eny amin'ny fokotanin'ny Ambalavola amin'ity farany herinandro ity. Miarabanao tonga soa eto anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Dia miarabantsika mpanaraka ny télé RTN, miarabantsika jiaby Majunga. Donc elaela zay antsika tsy ary mifanao zay nandeha princesse de Majunga reto ndray zay mipodina avy ndraiky no soirée vendredi inoubliable ao amin'ny bar California ambadika amin'ny mosquée Ambalavola izy io. Inona zany no zavatra niendrikendrika ny ambiance hita ao, misy ve ny fampisehoana dia izay ahafantaranareo sa misy ve ny DJ miaraka aminareo manafana ny hetsika? Ya, le izy moa koa fahaitsika hoe démonstration de danse foana fataonay dia miaraka amin'ny DJ Rado zany zay fa amin'ny androany hariva io miaraka misy scénario zany hoe scénario hitantsika anatin'ny clip reny zany ho avoakanay hoe avoakanay ohatran'izao zany zay ohatra ataontsika hoe inirany izao moa ko irany Slasy Black Nadia zao ataonay scénario rariva ao amin'ny bar California ambadika ny mosquée ao zany fa assuré jiaby boisson tsakitsaky. Donc tsisy fidirana zany le izy zay tena avantagen'izy io dia bojo. Donc miambiatsika zany zay princesse de Majunga miaraka DJ Rado dia lalantsiny koa tsy afaka zany DJ Rado androany akatra teto. Donc manatena fahatongavana satria bojo le izy. Le place moa zany moretete satria amin'ny mosquée Ambalavola io fotsiny zany dia ambadika ny mosquée zany misy plaque California. Misy olona sasany mieritreritra ny resaka sécurité sy ny resaka parking ahoana mikasika an'izay? Resaka sécurité sy parking misy zany ao aloha voalohany indrindra satria madame mikarakara misy sécurité zany ao tsy atahorantsika. Tsika zany jusqu'à maraina satria nazo autorisation tsika zany misoma jusqu'à maraina. Le soa zany tsy hoe ambiance ny princesse de Majunga foana atao fa ambiance miaraka amin'ny client zany hoe misy participation na client ohatra amin'ny scénario zany dia misy participation na client kely iarahantsika mifety anatin'le izy ao. Hoentary ny fanetanana ho an'ny mponina Mahajanga mikasika izay hetsika soirée izay tanterahana ao amin'ny California izay. Le soirée moa atao hoe soirée inoubliable zany hoe zavatra ataontsika ao zany mety tsy ho adinonareo mitokikytsika ao misoma izay ao tongavatsika jiaby 7h fa manomboka dia place moa fa hitanareo ambadika mosquée Ambalavola bar California
miaraka amin'ny princesse de Mazangafa ianareo soma de zay maniry karaka événement na zavatra ohatran'io koa de afaka micontact na mijery ny pagenao anaty Facebook princesse de Mazanga, cliquena j'aime le page de tafiditra anareo zay manabara na ohatra hoe karakara événement. Complet ve ny princesse de Magenga ao sa misy ny namanareo zay tsy ho tonga ao anatin'izay grand complet ve nareo? Misy élément grand complet zany zay satria ny zay zany miaraka foana complet de grand complet zany zay amin'ny miaraka tenue complet koa donc anareo foana sisa nerany hoe tongava afaka maka sary tsika afaka miaraka mokandro fataontsika satria elaela princesse de Mazenga zany hoe tsy arita atsika miresaka anatin'ny Facebook reny de ndredy zay mipodina avy ndraiky manomboka firy 7 heures zany le izy de fa misy afaka miditra nareo tsy bory le fidirana zany. Ao amin'ny California Mbalavola zany ny fotoana rarivo manomboka amin'ny 7 iarahana amin'ny princesse de Magenga sy DJ Rad Pro eto taptanana ny Mazanga araka nambarateo efa vonona avokoa ireo zavatra ilainy rehetra ao anatin'izay etsika izay mankasitraka anao ny safidy ny radio telenakay. Toizantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao anisany mankalaza ny herinandro afrikanina ho an'ny antotanisa itsika atao anatin'ny faritra Boeny ny fa 20 sy ny 7 ny volana novambra no anaovana ny fankalazana ho an'ny faritra Boeny teny toerana teny toerana sitraka raranjatovo itotra amintsika ny fanampim-baovao. Ny antotanisany ireo mpifindra monina an-terisetra io no lohahevitra noraisina ankalazana ny andro afrikanina ho an'ny antotanisa tamin'ny tsy taona 2024 ity voatendry manokana ankalazana izany isika eto amin'ny faritra Boeny mbola tsy voakasika firy an'io lohahevitra io akory isika eto Madagasikara fa fiomanana no atao. Araky ny efa fantatsika moa zany dia androany no ankalazaina ny atao hoe journée africaine de la statistique ka eto amin'ny faritra Boeny no ankalazantsika zany amin'ity taona 2019 ity. Isa-taona moa zany no ankalazana ny journée africaine de la statistique hieran'ny firenena ty Afrika dia mandray anjara feno amin'izany zany atsika eto Madagasikara. Ny lohahevitra amin'ity taona ity zany dia momba ny statistika mahakasika an'ireo mpifindra monina aterisetra moa filaza azy ka mety mbola tsy dia mahakasika atsika eto Madagasikara loatra le izy manosy atsika na zany naty zany nefa araky ny efa voalaza tamin'ny fanokafana teo dia faritra Boeny raha eto Madagasikara zao no anisan'ny faritra misy olona maro mivezivezy na dia atao hoe tsy aterisetra raha ny fivezivezen'ireo olona reo dikan'izany ilaina dia ilaina tokoa zany na eto Madagasikara manana antontanisa momba ny mpifindra monina mba ahafahantsika indrindrandrindra mahafantatra hoe firy marina reo olona reo inona ny antony mampifindra monina azy dia rehefa fantatra izay dia mba ahafahana zany mandray ny fanapahan-kevitra rehetrarehetra momba n'ireo olona reo. Manahoana kosa nefa ny antontanisa raha ho antsika eto amin'ny faritra Boeny manokana? Mahakasika ny faritra Boeny manokana mbola vao nanao an'le recensement général de la population et de l'habitation andimy fahatelo tsika fa mbola tsy mivoaka moa tamin'ny fomba ofisialy le tena résultat final fa amin'iny zany no afaka ahitana ihany koa ny resaka fifindramonina marina fa tsy dia izay ny tena hoe indicateur avoaka n'iny résultat iny fa mbola afaka azo lazaina zany hoe mbola andraikitra lehibe ihany koa eo anivon'ny stat raha an'ity faritra Boeny ny manatsara n'izay kalitao izay sady mitady ihany koa mikaroka n'izay tena hoe firy marina moa izay fifindramonina aty amin'ny faritra Boeny izay. Ny 20 ny volana novambra no fotoana natokana ankalazana azy io fa natao ny alakamisy 20 sy ny zoma 7 ny volana novambra no nanatanterahina izany teto Mahajanga izay atao eny amin'ny hôtel Baobab Tree Mahajanga be. Averina vakina amintsika indray ny filazana izay voaray eto am-pelantanana amin'izao fotoana izao. Afisaorana ny vadiny, ny zanany, ny fianakaviany tompokolahy raha harimanana Roger Venance na Zouk Venance dia maneho etona
ny fisaorana sy ny fankasitrahana ho an'ny olona rehetra ny dodododo na hatsiaro ary ihany koa ny trotro-ambavaka indrindra fa isika rehetra namana sy tapaka mpiaramonina eto Mahajanga tamin'ny fanampiana ny fankahirezany ny fanotronana nataontsika tamin'ny fahalasan'ny ava-malalanay tompokolahy Rahary Manana Roger Venance na Azoka Venance. Andriamanitra manakare-pahasoavana ny no androsaka ny andony amintsika tsirairay avy. Mialatsiny, mbola mialatsiny ho antsika rehetra izay tsy tratranso noho ny afenondrano be loatra. Mankasitraka tompoko hoy ny fianakaviana. Misy ihany koa ny filazana izay voaray amin'ny teknisiana ao ambadika aho rahantsika vetivety ary. Izahay avana sy ny fianakaviana manontolo dia manolotra fisaorana ho anareo tapaka sy namana ary ny mpiaramonina rehetra izay nanotrona anay sy ny dodododo tamin'ny fahoriana nanjoanay tamin'ny namoizanay ny ava-malalanay tompokolahy Léonidas na tonton Léon mpiasa ny sotro-ronono tao amin'ny Solima logistika pétrolière teto Mahajanga. Andriamanitra anie no amaly ny soavitanareo rehetra tsy ankanavaka. Mbola ialana tsiny hatrany ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazana ianareo namana sy tapaka ary ny havana iray manontolo fanody mandry teo amin'ny 20 taonany ny aliny alakamisy 20 novambra 2024 ny ava-malalanay Rabe Mananjara Kevin zanaky Madama Gaty ao amin'ny hôpitaly Mahabibo. Ity no solo ny fampandrenesana ho anareo rehetra koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle. Ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arak'asa sy ara-teknika dia avonjovonjeo ary fa manomana fidirana manokana sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafaham-po antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranjam-piofanana arak'asa manaraka ireto ianao: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany ao aoriana ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandry leçon sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la chambre de commerce de l'industrie eo ankilan'ny birao police Mangarivitra. Filan-kevitra 034 68 021 55. Izay ny filazana fa ny gazety izay nivoaka tamin'ity andro ny zoma fa 7 ny volana novambra 2024 ity saika miresaka ny valim-pifidianana vonjomaika manerana ny Madagasikara ny tontolo politika ihany koa ny trangam-piarahamonina izay avoalaza ao anatiny ity gazety fivoaka isan'andro fiarantsika amin'ny sitraka Rarinjatovo. Ireto indray ary lohateny gazety nisongadina tamin'ny andro ny Tizoma fa 7 ny volana novambra taona 2024 ity. Ho an'ny gazetiko avy hatrany, didim-panjakana nanendry ny gouvernoura mifanaraka amin'ny lalam-panorenana hoy ny HCC izay hitantsika ao amin'ny pejy 9 ady amin'ny sida 4 ireo manaraka fitsapony ray etsy mahery atao fitiliny izay hitantsika ao amin'ny pejy 15 eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahanteny rugby Africa Cup ikadona ny Black Stallion Nigeria izay hitantsika ao amin'ny pejy 13 eo amin'ny tontolon'ny tsy fandriam-pahalemana kosa Antanimena lehilahy mpamatsipatsy sy ireo jolana atrarana faraminana miaramila sy zandary izay hitantsika ao amin'ny pejy 14. Ho an'ny gazety taratra indray kosa fanafiana amin'ny tapiadina eto Andrenivohitra voasambitry ny polisin'ny BC ilay mpamatsipatsy ireo jolahy izay hitantsika ao amin'ny pejy 13. Kitra filaharan'ny FIFA miatsara dia mbola ao amin'ny pejy 12 hatrany. Ny gazety Jejony hoentsika manohy azy Toamasina novonoiny ny vadiny ny rafiny dia namono teny izy izay hitantsika ao amin'ny pejy 12. Tandremo misy fomba fangalaran-jaza vaovao
ao amin'ny pejy faharoatrany ary torohevitra mahakasika ny fikarakarana ny tarehy manadio tarehy amin'ny voatabia izay hitantsika eo amin'ny pejy fahatelo. Ny gazety Body no entsika mamarana azy Paul Kitra, mpanjaka ny fiovana club i Balotelli izay hitantsika eo amin'ny pejy fahadimy. Sendra ny nahay azy mpamaky trano nampinanin' ilay Ramatoabe 2.20 taona izay hitantsika eo amin'ny pejy fahaefatra. Izay ny gazety nivoaka tamin'ity androany ity fa ny fiangonana vahaony oloko kosa dia misy ny afatra tiana ambara sy ny fampatsahivana ho an'ny mponiny Mahajanga hankatoko n'izao farany herinandro izao ho aratsika ary. Atolotra ny araba ho antsika mianakavy mpanaraka ny fahitalavitra amin'ity anio ity manolana ny fahasoavan'ny tompo ho amintsika rehetra. Tonga indray ny fotoana zay inosy antenaiko hoe asoanao indrindra ny amin'ilay séminaire mitondra ny loha hevitra hoe fombiazana tsy voasakana. Izy io dia fivoriam-bavaka zay arahana délivrance ngeza dia ngeza tokoa izany rahampitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina. Ny toerana dia tsy miova eny amin'ny trano fihavana vahoany oloko exa ofimata pasika Mahajanga be ambadiky ny orinasa Komama. Iresakitsika makasika an'izay atao hoe ahoana ny atonga ny olona anankiray aomby ary tsy voasakana intsony ny fombiazany. Isaorana an'Andriamanitra fa atao anatin'ny 3 herinandro zay nidirantsika atao anatin'io séminaire io dia olona betsaka no mijoro vavolombelona. Eto mofo iny fotoana dia tsy ampy andefasantsika ilay fijoroana vavolombelona fa amin'ny fandarana zay ataontsika zany amin'ireny nitondrana ny afatr'Andriamanitra na ny tenin'Andriamanitra ireny amin'ny fahitalavitra ohatran'izao hitanao zao ihany dia maro ireo olona mijoro vavolombelona, maro ny tahin'Andriamanitra, maro ny sitrana tamin'ny aretina ary ny tena tanjona ao anatin'ireny moa ry havana tsy hoe ianao sitrana, ianao afaka, ianao tahin'Andriamanitra fotsiny eto ambonin'ny tany fa ny andova amin'ny fiainana mandrakizay. Misy aton-javatra maro mantsy zay tsy maintsy mila vahana aloha eto ambany masoandro na eto ambonin'ny tany alohan'ny tsofoanao na hidiranao any amin'ny fiainana mandrakizay. Ny fahafahan'ny olona anankiray miditra makany amin'ny fiainana mandrakizay dia ao aoriana amin'ny fahafatesany. Fa dia mbola velona izy zany dia inona ny tokony ataony? Raha ny Baiboly zao mijery olona anankiray mbola velona toy izy hoe misy azo antenainy. Mety tsy ho haiko angambany hoe inona mety mahazo anao androany. Mety misy ihany koa efa voaresaka eto ihany ohatra le kanjavatra ohatra hoe dobotroso ianao, tratrana famosavina, aretina tsy mety sitrana, mikorotana ny tokantrano, tratrana fanilikiliana ianao ohatra ny tsy tia ny fianakaviana. Indraindray ianao manofy olona mahita olona maty na ianao mihitsy manofy maty ao ambadika iny dia mikorosofahana amin'ny fiainanao, voaroaka tany amin'ny toeram-piasana ianao dia ireny rehetrarehetra ireny dia asana devoly. Dia ao ambadika an'izay zany ratsy manatona an' Jesosy le olona atao délivrance ihany koa dia iny karazana asana devoly iny manimba amin'ny fiainany. Mivarotra izy tsy mety mandeha ny tsenany, lanatra amin'ny masokarena, miafahita izy amin'ny zavatra rehetra dia eritreretinao anefa amin'ny fotoana mikikitsy kelikely zany zavatra zany dia tsy maintsy mitondra makany amin'ny famoizam-po. Ary betsaka ny olona no efa eniny ary efa hitany mihitsy hoe mikoaisa zany zavatra zany fa indraindray izy mbola tsy tonga saina ihany. Dia isaorana an'Andriamanitra moa misy an'itony fanairany tony. Tony zany ny tena marina dia fanairana anao mba tsy ho variana satria maro ny zavatra mahavariana. Mety mandeha hijery vaovao zao ianao hoe eny vaovao politika izy an'lany ohatran'izao isaorako an'Andriamanitra mety fa mety mifanena tapoka amin'izao fanentanana izao ianao mba hahafahanao mandray zava-tsova amin'Andriamanitra tsy ho variana izany. Ka ity fotoana rahampitso ity hoy dia tena miavaka satria isy délivrance manokana zay noraisinay tokoa hoe ho zava-dehibe fa niomanana teo anatrehan'Andriamanitra zay fiomanana ahafahantsika zany manatanteraka nyty atao hoe délivrance makasika ny fiariana ity. Tadidio tsara fa amin'ny fotoana tsy mandeha amin'ny tokony izy ny fiarianao dia eo no mahatonga ny fahampitehana rehetrarehetra, eo mahatonga ny faharavana rehetrarehetra. Izy io anefany dia tsy tonga ho azy na hoe mandehandeha ho azy fa misy antony avokoa. Mety vokatry ny famosaviana hoy ny lonany hafa amin'ny fiainanao dia na misaviny dia ny apotika tsy mandeha intsony ny tsenanao, rava tanteraka ianao, simba mifandraranao dia ianao mieritreritra hoe mindrana volany amin'ny banky indray anaremana azy nindrana ianao tamina banky anankiray tsy nety niarina nifindra anankiray nakaniny anankiray tapitra nanany olona troso ianao mbola tsy miarina ihany ny fiainanao fa olana tsara ny atorotr'Andriamanitra anao dia tsotra tongava aloha. Ozy ny Baiboly andramoka izao fa tsara Jehova ny dikan'izay amin'ny fotoana ianao mandeha dia Andriamanitra tsy mba mandisy fanantenana.
ny zavatra tsy hain'andriamanitra dia mamitaka ary mandainga ary zany zavatra ny atanako anao zany a dia etsika ho ataon'andriamanitra eo amin'ny fiainanao rasana dia volo mahazo anao dia hoy hoe hopitehantsika soravantsika eo anatina vavaka matanjaka taridalana mazava koa nefa nomenanao avy amin'ny tenin'andriamanitra tonga anao aomby ary tsy voasakana intsony ao anatin'izay rehetrarehetra izay ka manapetra eto efa tapitra sady ny fotoanako fa hoy eto ampamaranana hoe tsy misy diso anjara na ny kely na ny lehibe na ny antitra na ny tanora tsy misy fidipidirana io malalaka tsara ny fidiranao nefa na ndraisanao zavatsoa ka tongava manentana anao hoe tena tongava manasanao eto hoe tongava fa asoanao ny fotoana iarahantsika ao anatin'ity fotoana mahafinaritra ity tongava loloha fa nitoetrandro koa indray mivova satria fahavaratra ny andro mety ho avy lorona sy ny ohatran'izany mety ho tsara koa nefa ny andro fa na izaina tsy izay tongava aloha mba hiomana eo anatrehan'andriamanitra andraisanao zavatsara bidy mitoerana tsy miova eksa ofy mata apasika majangabe ambadiky ny orinasa komama na ao ambadika ny microfinance eo amin'ny EPP Parday dia mitodika miaina tsy mianao dia mahita an'izay trano fihevana vaovao ny iloko izay tain'andriamanitra isika mianaka veloma tompoko. Ny vaovao iraisam-pirenena kosa no anoizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao any Albanie nitsangana orotany mahery vaika ny teny an-toerana mahery ny 30 ny olona maty amin'izao fotoana izao ary misy ihany koa ny olona izay mbola tadiavina raha ny fanazavana voaray eo ihany koa ny fifandonana eo amin'ny irakianina izay misy ny fifandonana ao anatin' izay efa mahery ny 500 ny olona maty amin'izao fotoana izao nandritra ny rovolana ny ny fifandonana sy ny fihetsiketsehany Sara Pelaiva no hitondra amintsika ny fanampiny vaovao. Près de 2 mois que la contestation du pouvoir en Irak a commencé et les manifestants ont franchi un nouveau cap mercredi soir. Ils ont mis le feu au consulat d'Iran de la ville de Najaf sous les cris de « Iran dehors ». L'équipe du consulat a pu être évacuée. Les forces de l'ordre ont lancé des grenades lacrymogènes faisant une 50aine de blessés. Nodoran'ireo irakiana ny consulat iraniana ary nitabataba izy ireo ny mba hivoahan'ireo iraniana ireo eo amin'ny firenena misy azy. Efa mahery ny 2 volana izay ny faharetany fihetsiketsehana ny Irak. Manahy izy ireo fa ny Teheran no isan'ny misintona lakolosy ao Irak ka mahatonga ny korontana lava ao amin'ny tanànan'izy ireo ka izay no nahatonga ny ireto irakiana ireto nandray fanapahan-kevitra andoro ny consulat iraniana any an-toerana. Hatramin'ny faharetany korontana efa 2 volana izay dia efa tafiakatra 507 ireo namoiny ainy ary 3,000 kosa ireo naratra mafy vokatry ny fifandonana amin'ny ireto vahoaka manao fihetsiketsehana ireto sy ny mpitandro ny filaminana any an-toerana. Efa betsaka ihany koa ny foto-drafitrasa simba tanteraka vokatry izany. Andrasana hatreto ny fivoaran'ny toedrara ao Irak. Source sont devises de l'Irak qui représente 90% des recettes d'un gouvernement surendetté. À Dourès, environ 2000 Albanais ont passé leur seconde nuit dehors, sous les tentes, dans l'enceinte du stade de football. Un campement provisoire qui s'agrandit petit à petit, de plus en plus d'habitants cherchant un endroit où s'abriter 2 jours après le tremblement de terre. Tafakatra mahery ny 500 ireo vahoaka traboina ao Dourès any Albanie vokatry ny horohorontany izay niseho ny talata lasa teo. Miisa 720 ireo trano fonenana lehibe misy rihana maromaro no potika tanteraka. Fantatra hatreto fa 30 ireo namoiny ainy amin'izany ary mahery ny 570 ireo no sikirina avy tao ambanin'ny tany fa saingy avitra somatsara. Manao ny ezaka rehetra ny mpitondra any an-toerana manampy ireo traboina ireo. Navondrona nanorenana trano eva vonjimaika ireto traboina ireto mba hisy azy ireo mandrapahany hafantarana ny toerana tena asiana ireto traboina ireto. Tena potika tanteraka ny tanànan'ny Dourès vokatry ity horohorontany ity. Vont mettre à l'abri les milliers de personnes désormais sans endroit sûr où aller, la tâche des autorités albanaises est vaste. Iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoanany fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity. Isaorana anao any tokantrano any nanjohy hatramin'ny farany fotoanany fampahalalam-baovao isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina niara-nisalahy nahandro namasaka nahafahana napita ny vaovao tamin'ity atoandro ity ary mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any. Veloma tompoko.
mbola mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CEPE Black Bataille Ambomandam sy ny CEPE Mangarivotra 10 metatra mialany Brown Fokotany ny Mangarivotra, ny cours BEPC sy ny BAC série A CD fidirana ny voalohan'ny volana Desambra taona 2024. Ny cours CEPE nanolotra ho anao teo ny vaovao. Efa misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny cours Vision Plus ao amin'ny Ekara Tsaramandoso. Cours Vision Plus nanolotra ho anao teo.